Miangavy ahy ny reny rehetra izay manatrika eto mba hitsangana azafady. Manasa antsika reny rehetra mba hitsangana. Reny. Hitahantsika Andriamanitra. Misy misolo tena ny zanaka izay hanao hanolotra tononkalo antsika. Atao antsika hitehaka mafy tsara ho an'ny Tompo ary. Aleloia! Ity tononkalo ity dia ho atolotro antsika re, ho an'ireo reny rehetra rehetra. Ianao ry Neny. Ilay antom-pisiana efa hatramin'ny fahariana, natao, natao ho famen'ny Ray, eny efa hatramin'izay. Ianao ry Neny, ilay natao hoe vehivavy fototry ny mpianakavy, fa tsara natao Edena sy nampisy firenena. Ianao ry Neny, ilay tokana eto an-tany no tsy manam-paharoa, ianao misaina hatrany hatrany ny kely aina nanasoa. Fetinao anio ry Neny ka tsy mety izany fo. Ka indro atolotro ny teny avy ato am-poko ty tokoa. Asio tehaka sy horakoraka ho an'i Jesosy koa izany mantsy. Mahazahoa toerana tompoko. Ndao tsika hiaraka hanofahofa tanana hankasitraka an'Andriamanitra manokana ny amin'ny fisian'ny reny a. Fisian'izany programa tsara momba ny ankohonana izany. Ray amin'ny anaran'i Jesosy a, manome voninahitra Anao izahay androany hariva anatin'izao fankalazana ny fetin'ny Reny a, dia manome voninahitra Anao izahay Tompo o ny amin'ny fisian'ny Reny isam-piankohonana. Misaotra betsaka avy Aminao izany. Ianao mametraka programa tsara sy mendrika ary tahaka ny teny izay voarafitra tao anatin'ny tononkalo, mampatsiaro mandrakariva tokoa. Fa aina ary fototra ipoiran'ny fianakaviana ny fisian'ny vehivavy. Misaotra Ray amin'ny anaran'i Jesosy a, ny amin'ny vehivavy rehetra izay nijoro teo a, misaotra betsaka ny amin'ny maha reny azy a, ny ankohonany, ny fiainam-piankohonany a, sy ny fiainam-pianakaviany. Deraina mandrakizay Tompo ny anaranao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Amen. Ndao tsika mbola hitehaka mafy tsara ho an'i.